Karemy, fotoana hanovozantsika ireo hatsaram-panahy kristiana. Ry kristiana havana, tafiditra tanteraka ao anatin'ny vanim-potoanan'ny Karemy isika amin'izao fotoana izao. Karemy raha faritana dia mipetraka amin'ny andry telo lehibe dia ny vavaka, ny fifadian-kanina ary ny asa fitiava-namana. Ny karemy ihany koa dia fotoana anankiray anasana antsika hiaina lalindalina kokoa ny finoana, ny fanantenana ary ny fitiavana, araka ny hafatra napetrak'i Papa François ho an'ny karemy tamin'ny taon-dasa. Ny finoana izay mampijoro antsika ho vavolombelona, hoy ny Ray Masina, satria ny fiainana ny tsy fahampiana sy ny fihafiana, izay hita taratra ao amin'ny fifadian-kanina, ny fanehoam-pitiavana ny hafa sy ny fiombonana amin'ny mahantra sy ny madinika amin'ny alalan'ny fanaovana ny asa soa, ary ny fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka, dia mampiseho an'ilay finoana marina ananantsika, ilay fanantenana tonga nofo eo amin'ny fiainantsika ary ny fitiavana mampibaribary ny maha kristiana vavolombelona antsika. Ny fanantenana izay hamafisin'ny Papa Ray Masina fa mifanohitra tanteraka amin'ireo izay ataontsika fa zavatra ratsy rehetra mitranga sy hitantsika ary mihatra amintsika mivantana eo amin'ny fiainana, toy ny herisetra, ny vono olona, ny tsy fandriampahalemana, ny rivodoza sy izay rehetra afisony, ny kolikoly, ny tsy fahamarinana, sy ny sisa Satria ireo rehetra ireo, hoy izy, no manakona ny masontsika tsy hahatazana ilay fanantenana. Fa ny tokony hataontsika dia metra-panontaniana hoe, nahoana Andriamanitra no mbola mitahy sy mitsinjo ny zavaboary nohariny? Nahoana no mbola misy ny aina? Nahoana no mbola velon'aina isika olombelona? Kanefa matetika isika indraindray no toa tsy manaja sy manadino azy. Izany rehetra izany no tokony hanosika antsika hamelombelona an'ilay fanantenana ao anatin'ny vavaka mangina, ka mba ho endrika vaovao no hoentintsika mifanerasera amin'ny mpiara-belona amintsika, mitondra an'ilay tara-pahazavan'ny fanantenana, hampisokatra ny mason'ireo izay ao anatin'ny haizin'ny famoizam-po, fahakiviana sy fisaraham-bazana. Ny fitiavana, ilay toetra fahatelo maneho ny finoana sy ny fanantenana, satria ny tena fitiavana ho antsika kristiana dia faly amin'ny fivoaran'ny hafa ary ory manoloana ny fahorian'ny hafa. Tsy mikombona amin'ny tena fa apostolin'ny fiombonana sy ny fifampizarana hatrany amin'ny toerana izay misy antsika. Ary na ahoana na ahoana ny toe-piainantsika, na ao anatin'ny fahasahiranana na ao anaty fihafiana, dia misokatra ho an'ny rehetra hatrany ny fontsika. Koa miorena amin'ny finoana, manàna mandrakariva fanantenana, ary velomy sy kolokoloy ao anatin'ny fitiavana izany rehetra izany. Aoka isika hivavaka. Tompo Ray Masina ô, ampianaro hitia sy haneho fitiavana tahaka an'ilay Zanakao Lahitokana izahay, mba hitsinjovanay ny mpiara-belona aminay. Atoroy anay ny lalana marina mba hahatonga anay ho vavolombelona ka n'inon'inona zavatra mitranga eo amin'ny fiainanay dia tsy ho very izahay fa matoky ny fitsimbinanao. Sokafy ny tananay ahizara izay anananay ho an'ireo mijaly sy mila vonjy. Sokafy ny vavanay ahitory mandrakariva ny fanantenana ho an'ny malahelo ary sokafy ny masonay tsy hikombona amin'ny tena fa hahay hijery ny hafa ary hampanjaka ny tena fitiavana marina nampianarin'ny Zanakao anay.